Yeah. Sary gegy. Rasta, rasta avia koa. Misy ino? Avia koa manaraha ahy. Misy ino koa Manaraha io? koa misy olona anao teroa. Avia iha. Ha, eo iha. Bena! Iaraha mbola tahazo raha soa. Ah, misy moa zalahy. C'est M clan. Lafa zay mivorivory koa manala sorisory de mifampitositosy fa mainty avao tsy olo. Tsy misy ki matory fa mifampijorojoro, mifampitokotoko, mandiniky ty hatoko. Lafa zay mivorivory koa manala sorisory de mifampitositosy fa mainty avao tsy olo. Tsy misy ki matory Bena! fa mifampijorojoro, Rasta e! Inona andesanao ato io? De maharitsy vadin'andriana. Vadin'andriana amin'ino koa? Zao fa koa valinao vadin'andriana io. Vilany ty raha ilanao zao malisa. Tsy hitanao zao mamelabelatsy boky eo. Ino ilanao ahy vilany? Ah, tsy de ino loatsy. Manajohajo avy koa raha be toy io. Ah, tsy Fa manajohajo. vilany moa koa raha ilanao ahy io. Tsy arako aloha. Mena io mba mivaza olo. Ino ilanao ahy io? Zay koa. Miala tsiny zalahy. Raha. Voanareo le placement Zigatech. Njo misy plaque. Lasa tsika. Zigatech io moa ho an'izay tsy mahay mamaritra ordinateur. Ordinateur mora indrindra eto Toliara. Toerana mora hita. Anilan'ny Maki, ankaikin'ny la terrasse. Mbo mandehandeha alohaloha teo avao caméra. Hum, atoa. Ato le placement Zigatech. Laha hila ordinateur tena mety aminao alou mamonjy Zigatech. Zao le Zigatech. Io misy plaque bevata io to tondroako anabo hinany. Misy soratsy bevata teny mivatsavatsa misoratsy hoe Zigatech. Voilà, tonga de entrée na antsoina hoe miditsika am Zigatech ato. Mahafinaritsy, nja ty boutique ndrozy mahafinaritsy. Ahitantsika ordinateur isan-karazany toy ny antsoina hoe ordinateur portable ho an'izay mila. Ary misy garantie ty ordinateur de bureau. Misy casque avao koa moa ty ato de ahitantsika ventilo ordinateur, 5 hélices ventilo igny. De ahitantsika koa ty ato clavier sans fil de clavier misy fil. Ahitantsika imprimante. De ireto koa zany ahitanao hoe raha malinidiniky zay raha ilanao amin'ny ordinateur clé USB, tapis, souris, de disque dur.